La 4G Baitelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Smart Top. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. La vache qui rit. manolotra anao ny vaovao. Tontolo andro feno sambarana. Naneno Antananarivo maro no nanaraka ilay hetsika fanairana ny fitondrana ny amin'ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy tamin'ity androany ity. Lakolosy fanairana izay iandrasana ny fandraisana andraikitry ny mpitondra isan-tsokajiny. Nampiantso mpanao gazety io tolakandro ny mpikambana ao anatin'ny bureau maritra pomba ny fitondrana araka ny fiantsonana alefan'izy ireo. Fiantsona izay nanaovan'ny filoha lefitry ny anteny mera-pirenena Masoasy Fredy fialantsiny noho ny tranga tamin'ny talata 17 ny volana martsa lasa teo. Niezaka namono afo ny filoham-pirenena malagasy nandritry ny fandraisana ny filoham-pirenena ny Inde androany. Nolazaina fa mandry fahalemana ny mpampiasa vola vahiny eto Madagasikara. Maro anefa ny tranga manohitra izany. Fototra iray anehoana ny fitiavan-tanindrazana ny manandratra ny fomban'ireo Taolo taloha. Izany ireo kilalao mitahiry ny soatoavina toy ny fanorona, katro sy ny maro hafa. Maresaka iraisam-pirenena mitsingerin'androany ny fafito taona nisy ny guerre civile ny Syrie 15 martsa 2024 15 martsa 2024. Vokany olona 5 alina sy 3 hetsy no maty, any Rota kosa efa ho iray volana izao mitoy ny ady. Ny andindindreo avetrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasanao anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany any botsika ny vaovao dia naneno Antananarivo maro no nanaraka ilay hetsika fanairana ny fitondrana amin'ny tsy fandriam-pahalemana manerana nosy tamin'ity androany ity. Henri Florian. Tahaka izay ny fientanana hita teny rehetra teny amin'ny fanairana amin'ny hetsika aoka izay ny tsy fandriam-pahalemana. Aoka izay ny fakanan-keriny. Samy nampaneno izay zava-maneno misy teo an-tanany rehetra teny an-dalambe. Kirioka, lakolosy fiangonana, indrindra ny klaksona ny fiara. Saika tamin'ny faritra maro eto an-drenivohitra no nahenona ireo kirioka ireo. Raha ny vaovao voaray hatramin'ny mponana amin'ny faritra ihany koa no nanao izany. Nanomboka tamin'ny 12 ora no nahenona izany. Ny helipatra manerana ny renivohitra, Akorondrano, Antanimena, Ankazobanga, Analakely, 67 hektara, Behoririka, Anosy-Be, na ny olon-tsotra na ny mpiasa eny anivon'ny orinasa maro samihafa. Tsapa ny fiainana andavanandro ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy. Saingy tsy hita ny fepetra raisin'ny fanjakana raha ny fitarianan'ireo olon-tsotra na notaniana. Tsy fandriam-pahalemana ho ihany koa atoka mpitondra fanjakana zany dia atoka tsy fandriam-pahalemana mpitondra fanjakana tsy mitsinglo vahoaka ataoko hoe majinga tonontiana koa zany hoe tsy miasaka ny hafa angambe. Fana zany efa hita hoe tsy milamina mihitsy ny eto tanàna amin'izao zany dia tabely olona sy le halatra ataon'le mpangalatra zany ny tena marina. Matimaty foana le vahoaka.
dia mpitondra fanjakana tokony andray andraikitra mihitsy zany isaka mifatra tokony mivita be ny polisy atao manao intervention ohatran'izany mpamijaly le vahoaka ny tena marina indra fa ety amin'ny faritra iva ohatry zao antsy mety efa mivantana amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ity hetsika natao androany ity andrasan'ny fandraisan'ny fanjakana vahaolona matotra manoloana ny firokatry ny tsy fandriam-pahalemana misy eto Madagasikara. Olo-pirenena tsotra anahy koa fiantsoana ny tompona andraikitra ny andrasana dia mba hifanatona ny tena tompona andraikitra eo anefa fanjakana sy ny sehatra rehetra hitady vahaolana hanajanonana izay tsy fandriam-pahalemana. Ny antontsika kosa izy tokony efa hovonina satria tsy ataoko angamba fa tsy ny vahoaka tsotra rehetra ny mahatsapa an'izay fa ny olona rehetrarehetra amin'ny lafiny rehetrarehetra sy amin'ny toerana rehetrarehetra mahatsapa fa be loatra ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny lafiny rehetrarehetra. Ohatra izay io gidagida sy gadra lava avoaka ny aty sy ary dia vahoaka rehetrarehetra ny victime za manao ambady malagasy ny madamako zanako zao mety isy gasy nefa hatramin'ny sekoly ary mbola misy rasisme inona dikan'izany nefa za teraka teo alohan'ireo za teraka talohan'io président io ary nizotra ampilamina ny hetsika natao androany nisy ny diabe ny ara-nanomboka teny Ankorondrano ny azo any Vandry ary ny fara teny Ankazombanga ho an'ny mpikarakara ny hetsika andrasan'ny fandraisan'ny fanjakana fepetra entitra manoloana sy fandriam-pahalemana efa mampitarena ny maro indrindra ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatra tsy miankina raha tsy aivina isan'ny sehatra nanaovana fandaniam-bola maro ity sehatra ny tsy fandriam-pahalemana ity saingy tsy hita ny vokany hatreto fa ny ahoana ny tsy fahazakana ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny endriny atsojokazany no nitanjony ity hetsika ity na ny toerana ambanivohitra na ny renivohitra samy miaina ny tsy fandriam-pahalemana ary isan'ny endrika misongadina amin'izany ny fakanan-keriny tsy vahaolana saingy fanerana antsovonjy io natao io raha ny voalazan'ny mpandraharaha amin'ny sehatra tsy miankina izay nitarika ny hetsika. Niezaka namono afo ny filoham-pirenena malagasy nandritra ny fandraisana ny filoham-pirenena ny Inde tamin'ity androany ity lanzainy fa mandry fahalemana ny mpampiasa vola vahiny eto Madagasikara tsy izay anefa ny zava-misy fa le miantarandriana. C'est que Madagascar est une terre d'opportunité. Firenena azona tombontsoa maro i Madagasikara indrindra ho an'ny mpampiasa vola satria Madagasikara dia firenena izay milamina sy mandry fahalemana raha oharina amin'ny firenena hafa ary tena zava-dehibe izany. Ampany tamin'ny kabarin'ny filoham-pirenena Ira Djonarmampianina androany izay nandritry ny fandalovan'ny filoham-pirenena ny Inde eto Madagasikara no mafisany fa mandry fahalemana ary ahafahan'ireo vahiny mampiasa vola ampilaminana ny eto amin'ny firenena. Mifanohitra tanteraka amin'izay anefa ny zava-misy tato anatin'ny taona maro ny sesesy hatrany ny tranga fakana-keriny ary teratany vahiny ny maro amin'izy ireo miatraika mivantana amin'ny tontolon'ny fandraharahana sy ny fampiasam-bola eto amintsika lesoka amin'ny fandriam-pahalemana io hoy ny mpandraharaha vahiny Antonina ny fantran'ny firenena no mampirongatra izany. Oui, bien sûr, la sécurité est importante et je pense que tena zava-dehibe mihitsy ny fisian'ny fandriam-pahalemana ary manantena ao fa mitady vahaolana manoloana izany ny rehetra indrindra ny governemanta zava-dehibe ho an'ny firenena ihany koa ny isin'izany fa amiko mora apetraka ny fandriam-pahalemana rehefa tena misy ny fandrosoana sy ny fivoarana radio-karena rehefa miena ny fahantrano miena ny tsy fitoviana ara-tsosialy sy ny sisa ary tokony hojerena ny mikasika izay. Tombony ho an'ny Madagasikara ny manamafy ny fiara-miasa ara-barotra amin'ny firenena rotonta hoy ny filoham-pirenena ny Inde nandritra ny fandraisam-pitenenany. Tato anatin'ny 10 taona farany firenena fahatelo mamatsy antsika i Inde ary fahafito amin'ny firenena fanondranan'ny Madagasikara vokatra izay mahatratra amin'ny $400 isan-taona izany. Nanomboka androany maraina tamin'ny 10 ora teny Tsimbazaza ny asam-bomiera mandinika ireo vola-volan-dalàna ifen'ny fifidianana Freddy Andrarson. Tsy manaiky lembenana amin'ny tery vaimanta ataon'ny fahefana-panatanteraka ny solombava-mahoaka tsy HVM ka mandinika andiany amin'ny andian'ireo vola-volan-dalàna ifen'ny fifidianana araka ny nambaran'ny solombava-mahoaka voanginy Irina Marie Thérèse filohan'ny vomiera misana ny lalàna. Mahafilohan'ny vomiera mpanao lalàna dia mampafantatra antsika fa vomiera anankiroa zany no mandray an-tanana ny fitariana ny fandiniana vola-volan-dalàna mikasika ny fifidianana. Ny vola-volan-dalàna 05-2018
dia manana article 316. Nanomboka tamin'ny sivy izay ny asa dia amin'izao ratenenantsika izao dia mbola eo amin'ny article 98 zahay. Magnambara izay fa nisy ny adievitra tena nandinika ny solombavam-bahoaka ny fandresy lahatra raha ny feom-potoana nomenanay dia eto efa mahita fa sarotra ny avy tamin'ny volavolan-dalàna ray voalohany izay hodinina androany ka rapitso volavolan-dalàna mikasika ny fifidianana filoham-pirenena ny maraina ny hariva mikasika solombavam-bahoaka ka raha tsy tratra androany izay hidinina androany dia heverina fa misy fikisahana kely ny asam-boamera. Raha ny vaovao ray farany avy ny Tsimbazaza mbola itoeram-pitso ny fandiniany asam-boamera ity volavolan-dalàna feny fifidianany ity ka isandreo asaina manatrika izany ny solotena avy amin'ny fiarahamonim-pirenena. Nampiatso mpanao gazety io tolakandro io ny mpikambana ao anatin'ny birao maharitra ny pomba ny fitondrana araky ny fiantsona nalefan'izy ireo fiantsona izay nanaovan'ny filoha lefitry ny anteny mera-pirenena mahazo asy Fredy Fialantsiny noho ny tranga tamin'ny talata fahatelo ambin'ny folo martsa lasa teo Andra Arsantra. Naneo Fialantsiny noho ny tranga teny amin'ny lapany anteny mera teny Tsimbazaza tamin'ny talata fahatelo ambin'ny folo ny volana martsa lasa teo. Tsy nifaritan'ny filoha lefitry ny anteny mera-pirenena izay misolo tena ny filohany izay namitiraka ny ampita hoe izy ireo olona na antokony olona nanaovan'ny Fialantsiny fa saingy nambarany kosa fa tsy ny mpanao gazety no nanao amboletra niditra tao amin'ny efitrano ny Ivoriana fa natsoiny izy ireo. Aska ny mpanao gazety ary misy moa zany ny solombavam-bahoaka izay nampandroso ianareo mpanao gazety tao amin'ny efitra Fivoriana. Io moa zany dia teo ary ny adievitra izay hitanareo fa navaivaiany tamin'izany fotoana izany. Io moa zany misy zany tao ny fioaram-pefy lazako azy angambany na teo amin'ny teny zany na teo amin'ny fihetsika ary raisiko ho andraikitra amin'ny tompon'andraikitra voalohany anahako amin'izao fotoana tsy maheto ny filoha Rakotomamonjy Jean-Max zao andraikitra ny fametrahana ny Fialantsiny amintsika izay mety natsiaro ho voataotonina tamin'izany rehetrarehetra izany. Manoloana kosa ny fitakiany birao-ny lavitry ny mpanao gazety Fialantsiny avy amin'ilay solombavam-bahoaka naniratsira ny mpanao gazety dia izao no navalin'ity filoha lefitry ny anteny mera-pirenena izany fangatana izany. Tiako tsindrina kely eto ampamaranana moa zany dia misy fanatsarana ny fomba fiarantsika miasa satria sahala amin'ny varsy rano ny asa fanaovana gazety sy ny asany tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena. Voalohany dia mafaly manolotra ho an'ny ho lafitry ny mpanao gazety ny arrêté 067 ANP izay mirakitra ny atao hoe règlement intérieur misahana an'ity toerana izay misy atsika ity. Ity aseo sary atsika manaraka ity kosa ny zava-nisy marina teny Tsimbazaza sy ny teny hanambarany ity filoha lefitry ity nandritra ireny savorivory ireny raha tokony antsarana ny fotoam-pivoriana aloha ny tokony ho fepetra ny raisy ny filoha mitarika manoloana ny savorivory toy ireny araka ny andiany fa 720 ny fitsipika anatin'ny anteny mera-pirenena. Donc après 5 minutes, les députés nous n'ont pas agression. Les députés nous on peut pas les laisser ici. Ça c'est la suspension. Là ça fait tout. Là c'est directeur de sécurité. Hitantsika tamin'ny sary hoe izy no tokony ho tolorana sy hamaky ilay fitsipika anatin'ny anteny mera-pirenena mba hisiany fiarah-miasa matotra eo amin'ny mpanao gazety sy ny anteny mera-pirenena.
mety atao misaraka ny bulletin ampiasaina amin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filohan'ny republika raha ny voalaza anatin'ilay volavolan-dalàna momba ny fifidianana filohan'ny pirenena fomba izay hita sy voapirofo fa manomevahana ny alabato teto amin'ny firenena. Lili Rabiata. Kasain'ny fitondrana ankehitriny amoraina indray ny alabato amin'ny fifidianana filohan'ny republika raha ny hita ao amin'ny andin-dalàna momba ny fifidianana filohan'ny republika. Araka ny andininy faharoapolo amin'ny volavolan-dalàna momba ny fifidianana filohan'ny republika, bilita tokana no ampiasaina amin'ny fihodinana voalohany. Ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana no miandraikitra ny modelin'ny bilita ampiasaina. Ao amin'ny andalana fahatelo voalaza fa ho an'ny fihodinana faharoa, bilita tokana no ampiasaina na raha tsy mety izany dia soloana bileta misaraka ho an'ny kandidat tsirairay. Ny filan-kevitry ny governemanta no manapaka ny endriky ny bileta ampiasaina na bileta tokana na bileta misaraka. Fomba iray manamora ny fangalaram-bato anefa io fomba io raha ny hita teto amin'ny firenena hatramin'izay. Maro no ahafana manao izany. Ahoana ohatra no ahafana milaza fa hitovy ny chance ho an'ny kandidat ho an'ny fanjakana sy ny mpifaninana aminy. Efa nitranga teto amin'ny firenena ohatra ny birao-pifidianana tsy nahazo ny biletahan'ny kandidat iray noho ny tsy fahatongavan'izany any an-toerana ara-potoana. Matety mpitranga ihany koa ary arahan'ny rehetra mahalala ny fomba fifidianana vato amin'ny alalan'ny fifidianana ny biletahan'ny kandidat iray. Hatramin'ny fanisambato sy ny fitondrana ny vokatra izany amin'ny toerana tokana no ahafana manova ny sambato. Izany rehetra izany anefa nokasain'ny fitondrana verina indray ankehitriny ao amin'ny andin-dalàna io. Lafim-baovao hafa kosa indray dia raha ny fisosoroana mialoha mety ho fianaky ny valinaretina pesta no nandrasana tamin'ireo tompon'andraikitra hatray ny fikarakarana ny matin'ny pesta indray no navoaka. Azo atao izy ireo mandevina ny matin'ny pesta amin'ny fahasandrasana aoriana ny fikarakarana manokana ny razana fomba izay tsy eken'ireo mpandala ny mahamalagasy fanedinga eton Andriatsila. Vaovao nanaitra ny besiny maro ny filazana fa azo atao ny mandevina ao am-pasandrazana ireo matin'ny pesta. Isy ny fikarakarana manokana ireo matin'ny pesta mialoha ny andevezana azy raha ny fanazavana ary isy manampahaizana avy any ivelany hanome tanana ny mpitsabo malagasy manoloana izany. Fanambarana izay navoaka ny ministry ny fahasalamana nandritra ny valandresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety. Izany hoe azo embenana le faty, azo sasana le faty dia mifandevenana ohatran'ny fandevenana ihany fa ankoatran'izay dia manaraka ny ataontsika fenitra ara-tsiantifika koa ara-médical koa hoe tsy maintsy misy an'ilay hoe sécurisé na ilay hoe manaraka an'ilay fenitra zany dia io zany tsy maintsy misy zavatra takinao dia tsara kely entraînement dîner sécurisé fa na ny fanasana an'ilay faty ary hafa na ny fanasana an'ilay faty ary hafa na hitanareo rehefa avy eo na ny famonosana an'ilay faty ary hafa ka tsy mitovy mihitsy zany le izy fa reny aloha zany zareo dia mba sécurisé izy aloha dia mba sécurisé mba tsy hiparitany valana rehetra. Ny filazana fa isan'ireo antony mampiverina ny pesta ny famadihana no nahatonga ireo tompon'andraikitry ny fahasalamam-bahoaka sy ny OMS hitady fomba ka nandray izao fanapahan-kevitra izao. Raha ny fanazavan'ireo mpandalina ny mahamalagasy anefa efa notanterina teto amin'ny fampahalalam-baovao ihany koa dia ny hoe tsy misy ifandraisany amin'ny valanaretina pesta ny famadihana. Efa tsy nahiditra mpasandrazana hatr'izay ireo matin'ny pesta. Ny resaka pesta sy famadihana tsy mifandray. Zao mantsy ny fomba taloha, ny mpansavy ny matitratra ny eloka 20 mafaty ny mpanao ratsy ny mpangalatra tsy miditra mpasandrazana ary ny boka sy ny voan'ny pesta. Ny dikan'izany aza mpifandraisana ny famadihana io fa ny olona maty mipesta tamin'ny andron'ny vazaha dia natokana ny fasana eny simetera ary tsy vadika mandrakizay. Fa tsisy an'izany hoe fasana vadika izany no pisipesta tsy marina izany fa ny anao iko fotsiny hoe sao dia hoe fomba akolaka amin'ny tenan'ilay kolontsaina malagasy. Raha ny hita mifamaofao be ihany ny resaka manoloana ity valanaretina pesta ity amin'izao fotoana. Nomena mari-pakasitrana ny mpitondra ny volana Desambra taona 2024 no ny ezaka natao tamin'ny fotoanan'ny pesta farany teo. Taty aoriana nilaza ny OMS fa hiamafy kokoa noho ny farany teo ny fianaky ny valanaretina pesta eto Madagasikara raha tsy misy ny fandraisana fepetra entitra sy ny fisorohana mialoha. Izao indray nilaza ny tompon'andraikitra fa azo atao ny mandevina ireo matin'ny pesta ao amin'ny fahasandrazana. Ny fikarakarana ny razana izay azo lazaina fa fandraisana tanana ireo efa matin'ny pesta fa tsy fisorohana mialoha. Izany hoe ny fanafoanana ny pesta tsy hamono olona ny tokony masoana fa tsy ny fikarakarana ireo efa voany. Nilaza ny tompon'andraikitra fa isy fanadiovana ny tanàna sy famonoana ny voalavo ahafana misoroka mialoha ny mety ho fianaka ny valanaretina pesta. Ho foana ve ny voalavo raha ny fako sy ny loto eto Antananarivo renivohitra ihany no jerena.
Tondray ranaraka dokavatra isika mialohan'ny idirantsika ny tapany faharoa vaovao izay atantsika kilalao fahiny izay fomba afaka anehoana ny fitiavan-tanindrazana ijery ny vokatra teo amin'ny lalao UEFA Champions League omaly ihany koa isika rehefa avy eo ary. La vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Misy calcium sy vitamine. Ilaina miasa ara-batana sy ara-tsaina ho an'ny ankizy sy ny lehibe. La vache qui rit. Tontolo andro feno hasambarana. Maman est là. Maman! Fermez les yeux. J'ai une surprise. Waouh, trop fort la vitesse 4G. La Powerbox by Telma, c'est extra pour toute la famille. La Powerbox by Telma, c'est l'internet 4G immédiat pour les fans de vitesse, avec 20 gigaoctets sans engagement, à seulement 149 milliards. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes couvertes à Madagascar. Telma, numéro 1 de l'internet à Madagascar. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Fiainana dia ireo izay tia milavilefina manoloana ny ady olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy tsy miaohatra tsy misalasala fa mandray an-tanana no aviny tsy ambaratelon'ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel ilay tsiro ny fahombiazana Efa azonao jifaina amin'ny endriny 5 centilitatra. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers d'articles au rayon. Luminaires, salle de bain, peinture, électricité, plomberie et divers articles de quincaillerie. Des remises conséquentes vous attendent à la caisse. Et ce n'est pas tout! Un polo offert pour un achat supérieur à 600 milliards. Alors, qu'attendez-vous? Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny fananoizatsika ny vaovao dia fototra iray anehoana ny fitiavan-tanindrazana ny fanandratana ny fomban'ireo taolo taloha isan'izany ny kilalao ny tahiry ny soatoavina toy ny fanorona katro sy ny maro hafa isan'ny nomena lanja izany mandritra ny fankalazana ny taom-baovao malagasy amin'ny fa 17 sy 18 ny volana martsa ho avy izao. Mikaela Ramalola. Noho ny fahitan'ireo mpandala ny fomba malagasy fa miavery tsikelikely ny fomba fanao fahiny dia azo vahana amin'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ny famerenana indray ny kilalao fahiny. Ankoatra izay, tsy mipetraka eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao ihany koa ny fananan'ny tanora fahendrena toy ny fanajana ny manodidina ka tokony averina izany raha ny fanazavana. Ampianatra ny ankizy ny resaka le kilalao taloha ohatra meko hoe katro mifanorona ohatran'izany dia ampianatra ny ankizy koa ny amerina le fahendrena malagasy. Anatin'ilay fahendrena malagasy dia misy hoe fanajana dia fanajana ny tenanao, fanajana ny ray aman-dreny, fanajana ny tokantrano dia fanajana ny fianarana sy ny rehetrarehetra izay no ampianarana ny ankizy amin'ny fotoana io. Ny tena zava-dehibe ny eo anatin'ilay fankalazana ny taom-baovao malagasy dia ny fahafantarana ny fomban'ireo taolo taloha ary famerenana ihany koa ny asina ny maha-malagasy atsika satria tsika raha resaka hoe fitiavan-tanindrazana zany dia anisan'ny fototra ray
anehoanan'izany fototry ny fampandrosoana ny famerenana ny Malagasy atsika. Ankoatra ny fankalazana ny taom-baovao malagasy eny Anosy Avaratra, hanomezana lanja ny kilalao malagasy sy ny maha malagasy amin'ny 17 ny volana Martsa sy ny 19 ny volana Martsa izao dia isy ihany koa ny fankalazana ny amin'ny faritra hafa. Tanjonay zany ao anatin'ilay izy hanaparitaka izay atao hoe taom-baovao malagasy mba hiverena an'ilay asany maha malagasy satria eo ny fototra mipetrahan'ilay asany fomba atsika. Izay nahatonga anay andao hoentina mikisaka kely ny Antananarivo ity zavatra ity. Dia aizitsika nikisaka ho any Antsirabe ve sa andeha ho any amin'ny faritry ny Antsinanana iny dia hoe aiza moa ny ivon'ity toerana ity, aiza ny ivon'ny Madagasikara. Marina hoe Antananarivo ny hoe kapitaly fa tsy Antananarivo ny ivon'ny Madagasikara fa itasy dia andao ary atao akisaka ilay izy hoentintsika makany itasy makany soavin'Andriana. Fiara-mientan'ny rehetra no ilaina hamerenina indray izany fomba malagasy izany amin'izao fotoana izao. Izany hoe ireo sokajy isan'ambaratongany ka tsy hijanona amin'ny fankalazana toy izao ihany ho hiatrany ny fanazavana. Raha maro no maneho ny fanararaotam-pahefana ataon'ny mpitandron'ny filaminana no tsy mbola vaovao eto amintsika tahaka ny raha Antsakabary tsy vaovao ihany koa ny resaka herisetra ataon'ny mpitandron'ny filaminana. Miantarandrianarivo. Efa vita tamin'ny 29 volana Aogositra teo. Izany hoe mbola vao herinandro lasa izay no nahavitan'ny fanadihadiana an'ireo mpitandron'ny filaminana 100 izay nanatanteraka ny hiraka taty Antsakabary tamin'ireny fotoan'ireny ary dia hoentina eo anivon'ny fitsarana ny raharaha amin'izao fotoana izao. Toy izay nambaran'ny ministry ny mponina ny taona 17 iny mikasika ny raharaha fandoroana trano tany Antsakabary. Eritaona sy tapany aty aoriana mbola tsy niakatra fitsarana ny raharaha ary mijanona baraingo tanteraka ny toy ny fanadihadiana. Fanararaotam-pahefana ary nosokajiny teo anivon'ny CNIDH au verdict policière no niseho tamin'io fotoana io. Nahazo vahana hatrany ny herisetra ataona mpitandron'ny filaminana eto amintsika ary tsy mbola misy vahaolana hoy ny Pierre Njonon'Olombelona nanontaniana. Lasa hery famoretana no andraisan'ny maro ny mpitandron'ny filaminana raha toka hiaro ny vahoaka sy ny fananana no tena andraikin'izy ireo araky ny lalàna. Miseho amin'ny endriny samihafa ny herisetra na famoretam-pahefana izay eto amintsika. Manao ny fandikan-dalàna izy dia samboriny dia hoentiny any amin'ny toerana izay saza azy ohatra ataony any amin'ny violon dia tsy tokony ohatra ny ohatra fotsiny valao amby 7 ora dia zava-misy dia fantatsika hoe indraindray tsy ny rehetra manao an'izany mety hoe hiarany volo reny olo reny indraindray mety hoe misy fitakiana volo reny olo reny dia ka tsy manome dia mety tazon'ny elaela dia indraindray koa moa zany dia fantatsika hoe na dia ataontsika hoe tianao ny asany araky ny tokony izy indreo polisy ireo dia misy ny tsindry-bokotra indraindray misy ny baikomidina indraindray dia lasa sanatria dia mifototra zany dia ilay vahoaka tokony harovana indray no lasa matahotra. Androany ny andro iraisam-pirenena ny ady amin'ny herisetra taona mpitandron'ny filaminana na ny violence policière ny taona 17 maherin'ny 10 ireo zandary voasazy noho izany araky ny antotanisa teo anivon'ny zandarmarie-pirenena. Hiavaka ny fety izay hokarakarain'ny groupe Star ao Antsirabe amin'ny fetiny Pasika ho avy izao ankoatry ny efa nahazatra hatrizay dia nampina ny tontolon'ny fanentanana sy ny kilalao isan-karazany. Maharitra 3 andro ny Star Tour izay hanomboka ny faha 1 Martsa ho avy izao hatramin'ny 2 Aprily izao. Fanampanazavana. Star Tour Antsirabe araka ny lazaina teo dia miova ny hetsika ho an'ny Antsirabe satria tashbetono nalalantsika ny hetsika isaky ny Pasika dia nanomboka ty tao ty dia mivadika Star Tour izany hoe Star Tour andiany voalohany izy io ho an'ny Antsirabe. Maro ireo artiste izay andray anjara araka ny fampiasana tamin'ny volana lasa teo dia nisy ny fanovana ny logo an'ny Star sy ny teny flamatra izay ankehitriny dia mahotaka antsika mikitana tafiditra ao anatin'ny soatoavin'ny Star resaka fifanajana ny resaka fandrianana ny mpanjifa ny fampitomboana ny sandan'ny fiarakarena maharitra dia noho izany koa dia novaina koa ny hetsika mba ho ifandray sy hivoy
Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia totosa omaly ireo lalao roa farany eo amin'ny dingan'ny mpavalon-dalanaamiverina amin'ny Ligue des Champions. Tafakatra araka izany FC Barcelone sy Bayern Munich. Fanadina. Tontosa omaly ireo lalao roa farany ao anatin'ny dingan'ny mpavalon-dalana miverina eo amin'ny Ligue des Champions. Teo amin'ny lalao voalohany 3-0 no nandavon'ny ekipan'ny Bayern de Munich raha niona tamin'ry zareo Besiktas. Bola nampiseho ny herin'ny atrandry zareo Bayern ny andro ny omaly ity raha toa ka 5-2 no nisarany rotonta teo amin'ny lalao mandroso. Tafita amin'ny dingana manaraka araka izany ry zareo Bayern de Munich. Nandritra ny lalao faharoa indray kosa nampiseho ny fahaizana tanteraka ry Dembélé sy Lionel Messi ho an'ny FC Barcelone 3-0 no nandavon'izy ireo ny ekipan'ny Chelsea. Raha tsy aivina Ranoray no sarany rotonta tamin'ny lalao mandroso. Tafita amin'ny dinga manaraka indray ry zareo FC Barcelone tamin'ny ity voka-dalao ny andro ny omaly ity. Ekipa valo araka izany no manana ny tapakila ho amin'ny dingany am-pifadalina eo amin'ny Ligue des Champions ity. Ry zareo Real de Madrid, Liverpool, Juventus, Manchester City, FC Sevilla, AS Roma, FC Barcelone ary ny ekipan'ny Bayern de Munich. Rapuis Sontandro no ataony angi-tsapaka ho an'ny lalao am-pifadalina ao anatin'ity Ligue des Champions ity. Androany kosa ny lalao miverina eo amin'ny Europa League tsy diso anjara amin'izany ny Cool TV aranao mivantana rehefa avy eo amin'ny 7 ora alina ny lalao eo amin'ny Athletic Bilbao sy Olympique de Marseille. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia mitsingerina androany fahafito taona nisy ny guerre civile any Syrie 12 martsa 2024 12 martsa 2024 vokany olona 5 sy 3 hetsy no maty. Fanindrina amin'ny sany France 24. Any Amorie indray no itoizan'ny ady any Syrie mitondra bomba ny antoerana raha ny tatitry ny observatoire syrien des droits de l'homme eo ampelatana ny force du gouvernement ny ampahany amin'ity toerana ity. Mizara telo amin'izao ny tanàna ny Amorie ny groupe rebelle no mitana azy ireo. Tetika iray raha ny fanazavana trany entina manakana ireo mpitandro ny filaminana saika andamina izany na ny antsoina hoe combattant de renfort fa nampitondra takatra ihany koa olona manodidina ny efatretsy. Tsy misy sakafo, tsy misy fanafody fandroany androany no nisy fiara nitondra fanafody any antoerana. Raha ny fanazavana ireo mpitsabo any antoerana maro amin'ireo marary no tsy voatsabo ara-potoana. Notoanan'ny Russie ny 10 febroary farany teo nandefa soa tao atsinanan'ny Damas i Bachar al-Assad angalana ilay bastion farany mpanohitra. Nandridriza iray volan'izay olona misa 409 no maty. Mitsingerina androany kosa ny fahafitotoana ny latsahan'ny Syrie tao anatin'ny guerre civile 12 martsa 2024 12 martsa 2024 vokany olona 5 sy 3 hetsy no maty. Dia namarana ny vaovao tamin'ity alina ity isaorana ianao nanaraka izany isaora manokana ihany koa ireo mpanaraka ny vaovao Cool TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo tompoko. La vache qui rit nanolotra anao teo ny vaovao. Tontolo andro feno sambarana. Ça y est! Les bonnes affaires commencent chez Batimax avec le premier déstockage de l'année. Pour tout le mois de mars, avec des milliers de... Batimax, la qualité au meilleur prix. Pastel, il est tiré fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart Top. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.